Lay adalako. Tantara mitohy nosoratan-dRavorombato Onilantoarimamy. Hovelomin'i Saholy Rakotonanahary sy Nanja. Miaraka amin'i Ralala sy Christophe Rabiarimanana. Mandray feo. Mamiarivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Miarahaba madama, mba anaovy mofo telo sy dibera ange azafady e! Dia avy hatrany dia asio dibera ny iray. Hum, ity ary ny volanao e! Misaotra madama. Raozy! Raozy reny! Ahitana fofona manitra, manitra vao maraina, mamelana, maina rehefa hariva. Ramose! Ramose! Manana raozy nga ianao? Raozy mena, mena tsara tarehy, manitra. Manahoana ndry? Tsy manana raozy aho ka! F'ity aloha ny mofon-dry e! Anao aloha ity fa noana. Aza miavonavona moa e! Inona indray ary ity miavonavona ity e? Raozy ka! Raozy! Raiso aloha ity fa hitondrako raozy eto ndry rahampitso e! Dia miandry tsara eo fa tsy mandehandeha a! Raha vao mihetsika eo dia tsy mitondra raozy a! Hum, madama ô! Tahaka ny isan'andro ihany ange e! Mba omeo mofo izy dia aloako hatrany ny volanao. Fa naninona ianao niala be ny vidin'ny mofo tany ry Hasina a? Hay tokoa moa! Mbola variana niresaka tamiko hialadala tao indray izay ianao an! Hum, mandehana aloha sasao ny tananao ka! Fantatro tsara indray izao fa tsy maintsy nisafo azy ny tananao, eny fa na dia ny lambany fotsiny aza. Ndry koa ry Voahangy dia tahaka ny inona ery e! Kialadala ahoana ary e? Mety tsy fidiny ho azy ange ny lasa adala tahaka an'io e! Ka iza indray ary no tadiavinao hitsoko azy e? Hita fa adalako! Sa iza no tadiavinao hintsoina azy indray? Ohatra hoe Rozy, Rozy. Rozy? Fa maninona ny Rozy? Ka izany foana no lazainy isaky ny mandalo mividy mofo eo ako. Mandana ange ianao mba mividy eo rahampitso e! Tsy maintsy ho renao ny feony hiantsoantso hoe Rozy mena, manitra, mamelana a. Anao aloha ny sakafo ka. Avelao any ny mikasika ny kala adala. Voahangy! Rozy ary e! Ary malaky ianao fa ho tara eo ihany ange tsika e! Efa amin'ny 6:05 minitra izao. Hum, maninona hoa ry Voahangy raha ahoana re izany e? Andao mba halaintsika io vehivavy io dia diovina e! Sasana dia ezahana tsaboina raha mbola avotra ihany. Ohatran'ny mba maharesy lahatra ahy ny momba azy. Maninona tsara? Izany hoa e! Hum, sao dia lasa adala takan'iny vehivavy iny koa aza ity ianao? Hitaiza adala ahoana? Hanadio an'io? Hum, tsy mahavita aho, ataovy irery ny anao. Ie, ho aiza ndry e? Mba resaka ange ny ahy iny fa tsy voatery arahana akory e! Adala ve akia dia mahatonga fofona an-dry tak'izao a! Aza dia manao toy io moa e! Neninao efa diso tafahoatra loatra. Tsy misy resaka hafa ankoatran'io adala ao ivelany io no mivoaka amin'ny molotrao. Amin'ny alina angamba ianao raha matory a, tsy misy zavatra hafa mameno ny eritreritrao ankoatran'io adala io. Aiza kosa e? Mitady hakaleo ahy ianao ka! Fona akia Voahangy e! Ao ary fa tsy hiresaka mahakasika azy intsony aho e! Fona akia moa malala a! Ary andao hiasa fa tsy hoe ianao no mifompona eo e! Tsy handray ny fifonanao izany aho raha mbola io vehivavy adala io no mameno ny sainao. Andao handeha. Ndry! Fa taiza vetivety teo ndry ry Voahangy? Nihodina kely fotsiny aho dia tsy tazako ny nandehanan-dry. Fa avy aiza ndry io? Nisy zavatra nalaiko vetivety tany an-trano dia hadinoko ny nampilaza anao. Naka an'ity boky ity aho fa ilaiko hampianarako rehefa avy eo. Oadray! Fa nga moa ndry manana taranja frantsay androany ka? Mahagaga ahy izany an! Raha tsy diso aho rahampitso ndry vao manana an'izany. Tsy misy ka! Hanaovako fanomanana fotsiny fa somary sarotra raisina ny seho izay hataoko rahampitso. Voahangy, misy zavatra feno-ndry amiko raha azoko tsara an! Ohatran'ny hafahafa izany ndry? Tsy salama angaha ndry? I Hasina koa izany dia mahita tenenina ka! Inona ary anafeniko anao eo? Dia salama tsara koa aho. Ary manomboka tsy matoky ahy koa izany ianao an! Lasa toy ny olona tsy mifankahalala izany isika. Hum. Aleo rahariva tohizana ny resaka raha mbola misy hanampiana e. Andeha hamonjy ny any amin'ny birao aho aloha fa mbola misy asa maro tsy maintsy vitaiko ao izao maraina izao. Efa nihinana sakafo maraina angamba ndry? Efa nandre kely teo amin'i Madame Rasoa aho. Nitondrako an'ity mofo mamy ity ndry. Anao ange fa matsiro loatra a! Andray, misaotra akia. Madame Rasoa, voahangy. Aoka ihany indray ka. Ao tsara re ny adalanao raha izay no tianao hanontaniana ahy e! Notolorako mofo izy saingy mahagaga an! Ianao milaza fa rehefa omenao izy dia mandray tsara sady mitady raozy fa rehefa nomeko izy an! Nahodiny ihany ny lohany. Mahavariana ahy izany toetrany izany. Tena nomen-dry mofo ve izy? Ie. Dia inona nataon-dry tao anatiny aloha e? Inona moa no ataoko ao anatiny ao? Mofo maina no nomeko azy dia izay ihany. Fa angaha koa moa mila asiana zavatra amin'ny mofo omena azy ka? Mety ho izay no nahatonga azy tsy nandray ny mofo natolotry ny ry a! Izany? Efa zatra mihinana mofo miaraka amin'ny dibera izy dia tsy nandre ny fofony. Any ka niavonavona. Dia nataon-dry ahoana ilay mofo? Hum, napetrako teo akaikiny teo ihany moa ko. Efa natokako azy iny. Fa na izany aza ohatran'ny mody adala ihany ilay adalanao an. Vao nandalo aho dia naody ny lohany. Ohatran'ny mahafantatra zavatra izany izy. Tsy haiko hoe. Hoe mimenomenona foana ve ndry mahakasika azy? Dia miampita ho azy any aminy izany rehetra izany. Fa i ndry koa aloha mandefa fisainana lavitra ny momba azy e. Avy aloha akia izany ho any e. Adala ve no ataon-dry hahavaky lohan-dry toy io e. Hum, ndao aloha hanao asa e. Hariva izany tohizana raha mbola. Hiasina. Tiako foana akia ndry fa aza manahy. Hum. Araka ny filazan'i Madame Rasoa izany dia efa taonany maro no nipetrahan'io vehivavy io teo aminy teo. Tsy nampaninona azy koa satria adala tsy masiaka izy. Hendry tsara izany, na dia manaratsy ny tsenany aza hoy izy dia miafy izy satria toa io adala io aza hono no mahatonga ny olona ho be mpividy ao aminy. Ze mividy zavatra rehetra eo aminy dia manome io vehivavy io daholo araka ny filazany. Efa taona iray tokoa moa izay no nipetrahanay teto. Tazako teo foana io vehivavy io. Fa ny mampiomehy ahy, za hono no olona niresahany voalohany. Mahagaga ahy izany. Ahoana ny fomba andreseko lahatra ny voahangy ny amin'ny hikarakarana azy re e? Madame Rasolo nanaiky rehefa nierako tsara e. Aleo mba hisy mpikarakara hoy izy fa soa misy manararaotra indray andro any. Hay ve ianao efa aty an-trano e? Maninona akia no tsy mba niandry ahy toy ny fanaontsika? Azafady akia fa nisy asa maika tiako vitaina aty an-trano dia izay no nahatonga ahy tonga dia nody aho. Hany ka tsy nahavita nandalo tany amin-dry akory aho. Sady efa fantatrin-dry ihany fa tsy dia tiako loatra ny manakotaba mpampianatra amin'ny ora fiasana e! Fa ny fijeriko an-dry izao aloha an! Tsy anaty asa ny sain-dry. Ny solosaina fotsiny no mirehatra, ny tanan-dry no mipendy. Ny eritreritra kosa Vitan-dry ny nandingana zana-tohatra telo raha toa ka roa kosa ny sahan'ny olona matanjaka. Misy inona akia? Ah, ndao akia, andao akia alaintsika io vehivavy io a! Io vehivavy adala io. Tezaina soa mba hisy fanantenana ihany ny aminy e! Salama tsara ve ianao ry Hasina? Sao dia adala koa ary ianao? Avereno tsara hoe zavatra nolazainao teo? Izany e! Andao mba alaintsika io vehivavy io, ho tezaina, ho beazina, ho diovina, ho soloina akanjo, sao mba misy fanantenana ihany hoa ny aminy. Izany no mahatonga anao aty an-trano sahady toy io? Izany no mampiasa ny sainao fa tsy ny sekoly tantananao izay feno lehibe tsy aman-tsaina ao anatiny? Ny ankabeazan'ny tanora ao amin'ny sekolinao dia adala avokoa. Saingy adala tonga saina. Lasa memitra ny fari-pahaizany, tsy takan'ny fahiny. Afaka mangina ve ianao? Mila miteny aho. Ambarako anao an. Nahoana moa no tsy mihemotra ny fari-pahaizan'ny mpianatra, nandritra ny fotoana nipetrahantsika teto, nanoloana an'io vehivavy adala io? Lasa variana ianao. Niadala koa ny sainao. Adinonao ny fisianao. Ka noho izany ry Hasina a! Raha te hiverina amin'ny hasina nametrahana ho azy hatramin'izay ny sekoly dia mila miverin-tsaina kely vetivety ianao. Izaho kosa mandra-pahatonga saina anao tsara satria tsy afaka hiara-hipetraka amin'ny adala kosa aloha. Inona no tian'i ambara amiko aloha e? Aza manome tsiny ahy kosa ianao amin'ity fanapahan-kevitro ity ry Hasina a! Tsy mety amiko kosa e! Andeha izany ndry dia avela ndry hiady irery izany an! Sao mba afaka miverina any tamin'ny lasa vetivety ny sain-dry e! Tsy izany ange no nifanarahantsika e! I Hasina a! Rehefa tsy adala intsony ianao an! Dia tonga eto indray aho. Ary iaraha-mita ny vinavina izay kasaintsika. Humm! Mba hain-dry moa ilay fomba fiteny hoe ny adalan'ny hafa ihomehezana fa ny adalan'ny tena kosa tafian-damba. Dia aiza izany ny fipetrak'izay ohabolana izay? Humm! Fa inona ao ary aloha io vehivavy adala io ka mahatonga anao handray sy hivonona ny hikarakara azy e? Inona ao io? Izy aloha tsy misy ifandraisany amiko e! Za fantatr'ndry fa lahy tokana. Tsy anabaviko izy izany. Ohatran'ny tsy misy ifandraisany amin'i Dada na i Neny koa. Ko nahoana? Maninona raha olon-kafa no manao an'izany e? Fa nahoana no ianao no maimaika? Sao dia sanatria kosa rasipanao taloha? Andray! Na rehefa te hikarakara azy ianao dia atero eny amin'ny toby fitaizana adala izy dia vita ny adidinao. Mba isika akia no tiako hikarakara azy e! Mba manao asa soa iray fotsiny tsika, iray ihany! Olombelona toa antsika ihany io. Mety nisy nahadiso fanantenana azy tany ho any dia izay no nahatonga azy toy io nge e! Andao mba hifanampy e! Aza heverina adala aho. Ianao tsy adala tanteraka fa mila mandinika tsara. Izany hoe. Avelako kely aloha ianao sao mitady fahanginana ny sainao. Mba hahafahanao mandray fanapahan-kevitra tsara ny amin'izay tena hitondranao ny fiainanao. Na za, na io vehivavy adala io. Voahangy? Raha sitrakao indrindra dia miaraka mandray fanapahan-kevitra tsika. Haka akanjo vitsivitsy fotsiny aho dia hanainga e! Tsy afaka ny hijanona ela loatra eto aho. Voahangy a! Dia sahy ndry ve ny handao ahy amin'izao andro izao e? Andeha ho aiza ndry? Mijanona moa e! Niverina kely aho. Haka ny poketrako iray ao anaty armoire fotsiny aho dia ilay lamba tsy foiko iny. Saika hadinoko. Oay! Mbola feno sakafo ao. Tsy mila mividy ianao mandritra ny herinandro. Inona ary no nahatonga azy hisaina an'izany? Nahoana izy no naka ny hevitro? Nahoana no tsy tonga dia nataony? Hum! Misy zavatra feno miasina amiko ve? Dia inona anefa? 5 taona izay no niarahanay an! Mbola tsy nahita zavatra toy izao aho hatramin'izay. Hitaiza adala? Dia ahoana ny fomba fanao an'izany? Hum! Raha tsy tezatezaina fotsiny izy tiako. Mora aminy ery ny miteny hoe mba manao asa soa, eny fa na dia iray ihany aza. Raha toa moa ka alainy ao iny vehivavy iny, tsy maintsy ho sasany, ho soloiny akanjo, ho tapahany volony. Dia inona no tohiny avy eo? Ah! Andraso aloha handinika tsara ka. Fa nahoana ary aho no mitady ho saro-piaro amin'ny olona adala e? Adala? Inona re ny ataoko e? Andray, iza koa izany mamotra an'izany? Amin'ny firy aloha izao e? Amin'ny 8 alina. Andraso aloha mpihinana ny jiro dia henoina tsara. Totaiko amin'ity hazo ity vao mitady anao tao foana eo. Hum, tsy tokony ho mpangalatra aloha e. Amin'izao ora izao ve dia ho avy sahady ny mpanamy trano? Humm, mailo ihany anefa satria ny tany efa tsy mandry. Tena tsy vaovao ato an-trano aloha izany olona izany raha ny tena marina e! Mihodina tsara ny fanalahidy. Misokatra ny varavarana. Miandry fotsiny izany aho. Ary raha sanatria moa ka olona nanendaka azy dia mahita azy miditra sy mivoaka eto foana dia nataony andrimaso ka miditra toy ny tompon-trano izy avy eo? Tena famindran'olona fatratra aloha izany e! Fa nahoana anefa no mitsaitsaika e? Misy zavatra adinony ve dia tiany halaina an-tsokosoko? Hangalatra ihany koa ve ny fikasany? Dia inona anefa no tiany halaina? Ary mijanona eto anilako ange izany famindra izany e! Io izao mbola tsy matory fa mody fanina fotsiny. Raha tsy tazako ny jiro vao mipihana teoko. Aleo koa izaho mba mody tsy mahalala e! Mitsofoka ato am-pandriana aho dia mihevitra ny tenako ho tsy nanao fahadisoana. Raha azoko tsara an! Efa eny an-tanany izao ny hazo natao hiandrasana olon-dratsy. Ary raha sanatria velesiny aho dia ahoana? Ho faty teto dia miditra ho azy ilay adala iny. Aleo rangahy tonga dia arehatra ny jiro dia hita eo izay ataony an! Voahangy? Fa ahoana? Hay ve ianao mbola tsy matory e? Noheveriko efa renoka. Ary ataonao inona iny hazo eny an-tananao iny? Oay, azafady, nanofy angamba aho dia tonga tety an-tanako ity. Ary hanao inona aty ianao? Angaha moa ianao tsy efa niala ny trano nga? Dia naninona indray no niverina? Misy zavatra adino angaha? Nody aho satria adinoko teto am-pandriana ianao. Sa tsy misy toerana voatokana ho ahy intsony eto? Sao dia efa voasolo? Izaho aloha ilay karazan-dehilahy tsy mampody vady izany rehefa sitrapony ny nandeha e! Soa fa nalaky nody ianao. Efa nanana fikasana hanolo ny fanalahidy mihitsy aho rahampitso. Fa naninona indray no niverina tamin'ny fanapahan-kevitra e? Tia anao aho dia hanampy anao hanatanteraka ny fikasanao. Dia fantatro fa tia ahy ka. Sady tsy mahafoy ahy mihitsy. Rariny be raha niverina. Fa fikasana inona moa izany? Mody fanina ve ianao sa te hanatsafa fotsiny indray e? Tsy mba hanatsafa anao aho na mody fanina ka! Be dia be ange ny fikasantsika e! Hanao trano, hanitatra ny sekoly, handroso ny raharaha, mety misy hafa koa fa ireo aloha no tena lehibe. Ary tsy ao anaty lisitra akory izany ilay vehivavy adala atsy fa manadala fotsiny ianao a! Sa tsy te haka azy indray ianao? Nesoriko tao an-tsaiko ny momba azy na dia faniriako aza. Iza no heverin-dry fa hanampy ahy hikarakara azy eo? Mila mpandroana, soloina akanjo. Dia za ve no hanao an'izany? Hum, tsy vitako irery izany ka. Ndry efa tsy manaiky rahateo. Andao ary alaina e! Andao fa hanampy anao amin'izany rehetra izany. Tena matotra ve ndry e? Sao dia mivazivazy amiko ary ndry? Na te hitsapatsapa fotsiny ihany araka ny tenin-dry teo koa? Mivazivazy aminao ahoana aho e? Ianao angaha tsy mba mahalala ahy hatramin'izay ka? Mbola tsy fantatrao foana ve ny toetrako nandritra an'izay fotoana niarahantsika izay? Fantatro tsara ka! Diso fantatro loatra aza. Fa izao fanapahan-kevitry ndry izao kosa tena tsy ndry mihitsy no miteny ao anatin-dry ao an! Raha ny fahafantarako an-dry aloha, tsy hanaiky velively mihitsy ndry ny handraisantsika sy hikarakarana io adala io. Fa inona akia no antony? Nandinika an'ilay tenin-dry aho hoe mba manao asa soa na dia iray ihany aza. Dia izay ny antony niverenako, hiaraka hanatanteraka amin-dry izany nofinofy izany. Fa tena fon-dry ve aloha izany e? Hiverina amin'ny fanapahan-kevitro teo aloha eo indray aho raha mbola mamerina manontany eo ianao a! Humm, ary andao hatory amin'izay fa mbola betsaka izany ny asa hiandry antsika manomboka rahampitso. Hitaiza adala, hanome ny anarany, hividy ny akanjony, hampandro azy. Misaotra akia malalako a! Misaotra ndry ihany koa niverina teto amin'ny fiainako. Mifameno ange tsika e! Matoria aloha ka a! Efa alina be izao. Inona ary izany mampangitakitaka ahy izany e? Toa midobodoboka hafahafa ny foko. Fa nahoana? mihitsy. Manoatra noho ireny lehilahy vao nitia tampoka ireny ka hihaona amin'ny olon-tiana voalohany. Aa! Fa tsy izany mihitsy tamin'izay nihaona voalohany ka! Tena hafa izao fiainako izao. Vita ve ity? Ndry! Fa inona koa ity mampitsamboatra? Manoatra noho ireny zazakely ireny. Fa inona aloha no tena andrasanao amin'ilay vehivavy avoakako eo e? Mba lazao amiko e! Aleo aloha tsy miteniteny foana fa sao hanondrana eo indray vao anky ka. Mety ohatran'ndry ihany koa ngamba ka. Ndry teo am-pikarakarana, tsindrin-daona tsy nahandry izay avy tany. Za koa torak'izany. Te hahita tsara hoe mba manao ahoana ny endriny rehefa voakarakara sy miakanjo tsara izy. Avoakako amin'izay ary izy dia tandremo a! Amboary tsara ny fo sy ny saina, indrindra fa io fonao io. Haiko tsara mantsy ianao e! Manara-maso anao aho fa tandremo tsara a! Voahangy? Io ve ilay vehivavy naloto be tetsy am-pitatsiha tetsy? Tena tsy mampino. Ambadiky ny hita maso rehetra kay misy zava-miafina avokoa. Io izy io. Za koa aza variana. Raha amboarina kely fotsiny io volony io an! Hisy fotoana angamba ianao hanadino ny fisiako fa ho variana eo aminy. Voahangy, voahangy! Ndry ihany ny mamin'ny foko hatramin'izay, ankehitriny ary ny amin'ny ho avy. Nahoana no misaina izany e? Manaiky aho fa manana endrika izy. Ny toetra tsy fantatra. Fa avelao izany rehetra izany ho any e. Iza aloha no ataontsika anarany e? Raha izao endriny izao no jerena, azo omena anarana hoe Noro, Volana, Bako. Ireo no mba tonga ato an-tsaiko. Fa tsy haiko izay avy any aminao. Humm. Tsara avokoa ny anarana nomen-dry saingy tiako tiako hiavaka sao mba hiverina ihany ny fitadidiany. Ohatra hoe Raozy. Io foana mantsy no tononin'ny vavany rehefa mahita ahy izy. Raozy. Humm, ratsy be izany. Manjary manonona Raozy adala izany. Na mavo adala koa. Mba volana ohatra satria nivoaka tanatin'ny maizina izy. Aleo ary atao hoe bako e! Ohatran'ny mba bakobako izany mantsy ny endriny. Sa ahoana hoy ndry e? Bako izany ny anarana iantsoana-ndry manomboka androany an! Izay aloha. Rehefa miverina ny sain-dry an, dia hilaza aminay ny tena anaran-dry ihany ndry. Fa avia aloha Bako misakafo ah! Etsika misakafo. Dia ety ny toeran-dry. Mipetraha ary e! Fa angaha mipetraka amin'ny tany e! Eto ambony seza eto. Misy seza tsara azo ipetrahana eto. Entina mora marina ny fitezana a! Efa zatra mipetraka tamin'ny tany izy dia jereo ange raha tsy mitakohoko ambody rindrina. Avia akia bako mipetraka eto ambony seza a! Eto, eto mipetraka ndry, ao miaraka misakafo tsika e! Misy sotro ireo ka! Fa maninona no mihinana amin'ny tanana e? Ity an, ity no atao hoe sotro, ity ny lovia. Bako ve adala e? Misy sotro ireto ihinanana ny vary fa tsy hohanina amin'ny tanana toy izao akia. Oadray, za koa zany. Hay tokoa moa olona adala ity iziko. Fa inona koa mampime an-dry toy io e? Te hivadika adala toa azy koa angaha ndry? Ianao no tena mampime. Fa maninona? Rehefa nanome azy mofo ianao taloha, nohanina tamin'ny inona izany? Moa tsy tanana? Na nanasotro ve izy teny amin'ny arabe? Aza dia manadala saina ry Hasina a! Ianao no hiara-dala aminy eto, ary ampianarina mora izy fa tsy mivatravatra toy ilay teo. Dia ahoana tokoa moa izany no atao raha te hanao maloto izy? Sanatria ve dia ho feno maloto ato ny tranontsika? Aza hitako ry Voahangy! Hum, omentsika azy ilay hevitra iray atsy dia miara-manoro azy isika ny amin'ny tokony hataony. Azoko antoka fa na eo aza ny maha adala azy an, tokony ho azo atoro ihany izy. Dia io no ezahana hiditra malaky ao an-tsainy. Soa fa anaty fialan-tsasatra isika fa raha izany no hoe samy asa, hum! Tsy misy hitaiza azy eto. Bako a! Avia aloha ndry hatory ny efitrano-ndry ary e! Hatory mantsy tsika izao dia mila manana efitrano manokana ndry. Ity no atao hoe fandriana an! Eto ndry no matory. Reto ny lamba. Humm dia sokafana toy izao ny lamba rehefa matory dia miditra ao anatiny toy izao. Hitan-dry ity? Rehefa te hivoaka ndry an! Hivoaka e! Manao ny maloto rehetra dia eto amin'ity no atao. Raha sendra noana indray dia reto misy mofo. Milamina ve nareo ato e? Sao dia te hipipi ndry ry bako? Mipipi aloha vao matory a, amin'izay tsy mando ny fandriana. Mandehana ianao mandeha hanaovako azy aloha. Eny ary e, miandry an-dry eny an'efitra izany a. Ary ndry ange ry bako raha azoko tsara mahazo resaka ihany e. Raha vao za no miteny dia tonga ndry dia monjy monjy be zany. Sa za le tsy nanome ninininona ndry taloha reny dia tezitra amiko ndry? Ao fa omeko mofo foana ndry a! Rehefa ato dia ataoko tsara. Fa ao aloha, ao aloha ny pipi. Avia eto e! Zay. Ataovy tsara. Akarina any anatiny rehefa vita fa tsy avela amin'izao e! Fa inona no tadiavin-dry? Rano? Ity ary e! Tena nataony indray nisotro ilay rano. Teneno hoe rano! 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 Ohatra e! Tsy nety niteny izy. Avia amin'izay ary matory e! Matoria fa rakofako. Ndry. Mampalahelo ity izy. Miforitra kely toy izao foana izany izy rehefa matory amin'ny alina. Alina voalohany hatoriany ato aminay anio. Ndry. Ary tonga dia nikipy ny masony an. Tafandria mandry ary bako e! Rahampitso tsika mihaona an! Manantena fa ho hendry tsara ndry rehefa alina toy izao. Nanao ahoana akia? Tsy nanahirana ndry? Nivoaka dia nisotro rano ary matory tsara izy eo. Humm, nisotro rano? Koa raha sanatria mamany am-pandriana ao amin'izany rano izany dia ahoana? Dia manoloro fandriana azy izany ianao rahampitso ka. Ho jerena fotsiny ve izy raha mando ao dia mampandro azy? Raha izany kosa aloha tsy vita e! Aleo miantso an-dRamatoa Ravao dia izy no manao an'izany. Ok, nefa maninona moa raha toa ndry e? Ndry no te hanome rano azy eo, hita fa olona tsy tonga saina ka omena rano, sady amin'ny andro alina. Mitady rano izy ko! Ah, fa andao hatory amin'izay ka! Io teo ny toy any rapitso. Voahangy. Tiako ndry. Misaotra indrindra ny amin'ny famonjena ny hafa. Ary efa manomboka miova ndry izany ry Bako a! Hain-dry daholo hatreto ny nampianarina rehetra. Efa mahay manadio teny ndry, madio tsara ny efitranon-dry, ny akanjo milamina daholo. Bako! Bako! Raozy! Raozy! Mofo! Mofo! Raozy! Eh, omeko raozy sy mofo ndry raha mamaly ny fanontaniako. Raozy! Iza aloha ny anaran-dry e? Aza mivandravandra fotsiny moa e! Valio aho. Iza ny anaran-dry? Voangy! Dry! Toa miteny! Ary Voahangy ahoana ny anaran-dry? Bako ny anaran-dry fa tsy izany Voahangy izany. Anarako izany. Raozy! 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 Aza mody adala eo ndry ry Bako a! Raozy ahoana indray? Avereno, iza ny anaran-dry? Haingana e! Valio aho! Voahangy! Voahangy! Moramora ndry Voahangy fa aza masiaka be toy io a! Jereo raha tsy efa mila hitomany mihitsy ilay zanak'olona. Mody adala ny adalanao ry Hasina a! Nahoana no lazainy fa Voahangy ny anarany? Hum! Efa nahiko mihitsy ny zavatra toy izao a! Ary nahoana moa rehefa za no mampiresaka sy manontany azy dia tsy mamaly izy fa rehefa ianao dia valiany tsara? Misy antony ao. Izany no nilazako hoe mody adala ny adalanao. Hum. Velon-dry aty. Aleo tsika tsy mifamaly eo imasony eo. Hum, mialà ianao e! Tsy ilaiko mikasikasika koa. Mandehana tiavo sy anaro ny adalanao fa za andeha. F'ndry ve adala e! Mety hoe le za miantso matetika an-dry angamba dia izay no mifantoka sy miraikitra ao an-tsainy. Ary aza masiaka toy io moa e! Hein! Hein! Dia hitady handeha ho aiza ary ndry? Leo be mitoetra ato an-trano ato aho e! Aizako, manjary adinoadininao daholo ny fomba fanaontsika rehetra hatramin'ny nisian'io adalanao io tato an-trano tato. Eny fa na ny bitika indrindra aza dia tsy nataonao intsony. Voahangy a! Maninona ndry no miteny toy izany e? Adinoko ahoana ny fanaoko hatramin'izay e? Inona teo amin'ny fitiavantsika no namaivaniko? Aiza ve ry Hasina? Satrinao hody aloha ato an-trano fa tsy miandry ahy intsony rehefa mirava avy miasa. Nefa aiza taloha? Fa tsy efa nifampiresahantsika kosa ve ny amin'izany hoe izay mirava aloha dia mody avy hatrany mijery amin'ny bako sao manimba zavatra ato izy e? Ka leo an'izany aho e! Leo be aho! Ny adalanao mody fanina. Aiza ka rehefa za no miresaka aminy na manontany azy, tsy mamaly ahy mihitsy izy. Rehefa ianao anefa dia ataony mazava tsara. Aza aleo sy kivy amin'izany akia. Mbola hisy fotoana ho valiany ndry ary tena ho mpinamana be azy nareo aoriana. Ary ndry raha azoko tsara manomboka saro-piaro an! Tsy matoky ahy tsony ve? Zao no lazaiko anao ry Hasina a! Asaiko misafidy ianao. Na za no mijanona na mibakobakonao no mandeha. Voahangy! Voahangy! Zao ve sisa no niafaran'ny fiarahanay e? Ahoana tokoa moa no ahafahan'i Hasina mamela rery an'i Bako? Mahalasa saina mihitsy anefa ny toetrany. Nahoana no tsy iresahany? Nahoana izy no miavonavona amiko? Inona no ataoko manoloana an'izany rehetra izany? Kofehy manify dia manify sisa no mihazona ny fifandraisanay. Dia sanatria ve aho te amin'ny vehivavy adala ve? Andeha ve izany ndry? Izay angamba aloha no mety amintsika ry Hasina a! Tsy afaka ny hanome tsiny anao aho. Safidy niarahana nanapaka? Toa mitady hanimba zavatra anefa izany safidy noraisintsika izany. Aza manome tsiny ahy Hasina a! Voahangy ô! Dia atao ahoana akia izany ny voady sy fanekena nifanaovantsika hatramin'izay? Ampanginina ve? Aza dia ilaozana akia a! Avelan-dry hiady irery amin'ny fikarakarana ny bako ve a? Bako ange ry Hasina ny endrika iray mety tsy ahafahantsika mijanona tamin'ny vady nifanaovantsika e! Bako. Maninona anefa raha. Voahangy a! Ray volana no angatahako amin-dry. Ray volana ihany. Aza mandeha re e! Ekeo akia ny fitalahoako sy ny fiangaviako a! Avelao ny tanako ry Hasina a! Sh! Aza gejainao ihany koa ny foko. Za raha handao anao a! Tsy sanatria avy hatrany dia hanome olon-kafa ny toeranao. Handinika ny fomba hanatsarana ny fifankatiavantsika aho. Meteza koa ianao toa ahy. Aza dia variana mifantoka amin-javatra hafa foana ny lohanao fa asio toerany ihany ny amin'ny hoavintsika. Raha toa ka tena tianao ny mbola hitohizany. Tsy vahaolana mihitsy ange akia ny fisarahan-toerana e! Ny fiaraha-miatrika ny ady no ahitana ny marimaritra iraisana. Nahoana raha eto ihany tsika no miaraka manome vahaolana ny amin'ny tokony atao e? Voainga, miangavy an-dry farany re aho e! Mijanona re a! Ny fijanonako eto amin'ity toerana ity no hampitombo ny adin-tsaiko isan'andro. Ataoko fa fantatrao izany. Tsy ianao no tsy tiako iarahana mitoetra fa ny manodidina antsika no manimba ny fifandraisana. Eh. Satria moa izany ndry efa tsy mety hiova hevitra mihitsy. Za koa tsy afaka ny hanery an-dry intsony hoe mijanona. Ka raha handeha ihany ndry an, dia aoka mba ho ao an-tsain-dry izao teny izao hoe tia an-dry aho. Ary tsy za no nandroaka fa i ndry no nandeha tamin'ny sitrapon-dry. Veloma ravako. Aza manadino. Eto ihany ny tranontsika fa tsy hamindra izany aho. Veloma ndry. Tsy hanao veloma amin'ny bako aho. Tsy hamaly ahy akory izy tsinona ko. Karakarao tsara ny adalantsika e. Rehefa miverin-tsaina tanteraka izy dia ho tsapanao ny antony nandehanako. Eny fa na mbola anaty fitsaboana aza ianao dia mety ho tsapanao izany. Bako, fa manao inona eo ndry? Nga ndry tsy natory? Andao ndry ampatoriana aloha. Hasina, vangy. Fa, fa i ndry ve tena efa miteny tsara tokoa e? Eny e, fa na izany aza mbola miakanakana kely. Eo hoe e! Firy izao reto? Roa, efatra. Tena efa manomboka tonga saina ndry izany? Fa ndao aloha hatory e, rahampitso-tsika miresaka tsara. Hasina, noana, noana, va, vary, laoka, vary, laoka. Maninona? Vary, laoka. Aiza no hisy vary sy laoka amin'izao alina be izao? Fa indry ve adala e! Aiza no ahitako vary sy laoka? Re, hay tokoa moa adala ny manoloana ahy. Zany tena adala. Ah! Hay tokoa moa misy vary nandrahoin'i Voahangy ao. Hum, andao ary raha hihinana vary sy laoka ndry e! Raha izao no fantatro Voahangy an! Asa izay hanaovany ahy. Inona ary ny mistery fonosin'izao fahadalan'i Bako izao? Vary, laoka, vary, laoka, vary, laoka. Fa angaha efa hitan-dry hatramin'ny fipetrahan'ny lovia sy sotro koa ka? Fa ndry ve tena adala sa ahoana e? Inona no tena marina? Lazao ahy. Iza marina ndry? Raha tsy mamaly ahy ndry dia tsy hahazo vary sy laoka aty amiko mihitsy. Vary, laoka, vary, laoka. Fa inona izao mampitomany an-dry eo? Angaha za masiaka izany e? Azafady ary raha nitabataba ahy e. Loza ity marina. Tena tsy zakany ny tabataba sy ny trerotrerona. Aleo hiezaka sy handeha miadana ihany aho raha te hahita ny marina raha izany. Eh, io ary ny varin-dry sy ny laokan-dry e. Hohanina misotro a! Hum, tandremo sao mampiasa tanana eo indray. Voahangy! Voahangy! Fa, fa maninona ndry Voahangy ka? Fa inona ity mason-dry mikarokaroka eran'ny trano ity e? Voahangy! Voahangy ve? Lasa izy. Nilaozan-drery tsika. Tsy haiko hoe rahoviana izy no hiverina. Za zany tsy maintsy hikarakara an-dry. Amin'ny fomba ahoana? Raha Voahangy aloha ndry voakarakarako tsara e! Fa i ndry, bako. Bako. Ataoko ahoana? Fa nga ndry dia tena noana be mihitsy mirafarafa toy io e! Andray! Ataovy moramora ihany aloha sao dia misondrovaka eo e! Moramora hoa. Hasina! Vangy! Vangy! Hasina! Andao hitorika Reraka be aho, tena reraka. Malahelo an'i Voahangy aho izany. Mandositra foana izy rehefa any am-piasana. Ny mpiara-miasa aza toa ohatran'ny mahatsinjo zavatra izany fa mody tsy miteny. Ireny ve ny atao hoe mody mangana? Ahoana àry ny fomba ataoko mba hiverenan'ny fifandraisanay ho toy ny teo aloha? Tsy manohy hetsika voalohany koa aho e! Tiako ho tsapany tanteraka fa manana hadisoana ihany koa izy. Ny masoko nefa rehefa mifanena aminy, te hiodina fa tsy mety, manara-maso azy hatrany. Feno ny anarany ny saiko. Ampikazo ny foko manontolo. Hasina, Hasina, tia an'i Voahangy. Za, za koa tia, tia. Tia an'i Hasina. Bako. Tia, tia an'i Hasina. Tsy, tsy adala intsony. Tia. Mahay tia. Fa hanao inona eto akaiko ndry ry Bako a? Dia inona avokoa izany tenin-dry izany? Tonga saina ve ndry sa mody adala sa adala mihitsy? Hasina adala, Hasina adala fa tsy za. Tia, tia an'i Hasina Bako. Te, te ho sakambinina. Te, te fihinina. Ohatran'ny voangy. Fa inona ary ity? Voangy. Mba mahatsapa ny lanjan'izany teny ity izany ve ndry? Aa, dia apetraho aloha ny tanana fa manahirana be. Sao dia nono ndry? Mody, mody menatra hasina. Henoko tsara ny fon'i Hasina midobodoboka. Midobodoboka mafy. Malahelo an'i Voangy. Fa inona daholo izany avoakan'ny vavan-dry izany e? Hum. Marina tsy hampihetsika ny mahatsilam-boto ahy ny fihetsiny izany. Fihetsika mihantsy. Raha olona tonga saina dia hoy aho hoe vehivavy mihantsy lehilahy. Saingy azoko antoka fa olona mbola tsy tompon'ny tenany ity. Fa izay rehetra fanaonay sy voangy no tiany haverina aminy. Eny e, izy aloha tsy ratsy. Manana tombony be amin'ny hatsarana rehetra. Hasina, Fidian'i Raozy aho. Raozy mena. Mena tsara loko. Ataon-dry inona Raozy ka? Ao an-tokotany ataoko feno. Ataoko ao amin'ny efitranoko. Ataoko etsy ambony latabatra etsy. Amin'izay manitra. Feno, feno fofo-manitra ny trano. Ah, fa sao dia noana aloha ndry e. Manitra. Ka izay no mahatonga an-dry hiteny tsy fiteny rehetra eo. Tsy noana aho. Voateantsika ny nihinana mofo sy ronono. Loviantsika ireo, mbola tsy voasasa. Sasako ireo! Angaha ndry efa mahay manasa an'ireo ka? Ko raha vakian-dry na azeran-dry eo ny kaopy dia ahoana? Iza no hanolo ny vaky? Hasina. Hasina manam-bola. Za nga manana vola hividianana an'izay simba? Hasina aza mividy izay ilaiko rehetra, hatramin'ny nalasan'ny voangy. Tena tsy adala intsony ndry raha azoko tsara. Raha mandeha mivoaka any ivelany any izany izao tsika, hahay hitandrina tsara ve ndry? Hoentin'i Hasina mitsangantsangana a! Ie! Fa ny tanana tsy mahazo misaraka amiko mihitsy a! Hum! Ahitana loza raha vao mitady lalana hafa. Roa volana tokoa izay nitsaboana azy. Tapa-bolana no nahalasana ny voangy. Mahatsiaro tsy banga ihany anefa. Lamina sy madio avokoa ny ato an-trano rehetra. Saingy ny fandriana no mangatsiaka. Izy aza toa mahay mahandro sakafo. Gaga aho amin'ny zavatra vitany. Matahotra indraindray sao dia handoro trano ato izy. Soa fa manafatra an'i Madame Rasoa foana aho mba hitazatazana azy. Ndao handeha fa vonona aho. I Hasina toa mbola tsy niomana. Za efa vonona tsara ange e! Oadray! Fa angaha za niteny hoe izao dia izao kosa ka! Andray! Izany hatsarana tovovavy! Nahoana no adala nefa manana endrika toy izao? Iza marina ary ity tovovavy ity? Tiako ho fantatra ny momba azy rehetra. Eh! Misy tsy mety nga ny akanjoko mandinika ahy Hasina? Ndao handeha fa leo be aho mijanona ato an-trano foana. Ndao handeha! Ok aloha amboarina kely fotsiny ny volon-dry fa misy mikorontana kely. Zay. Hendry tsara eny an-dalana. Ny tanana hoa tsy mahazo misaraka amiko a! Tsy mahazo manalavitra ahy ihany koa. Ho sahirana tsika raha vao manao hadalana kely fotsiny ndry. Eny tompoko. Hendry tsara a! Hasina, aty amiko daholo ny mason'olona rehetra, fa maninona izy ireo no mijery sy mandinika sy manara-maso ahy? Hasina, maninona ianao tsy miteny? Malahelo ve ndry raha tsy miteny aho? Tsy ndry ekipako no dinihany sy jereny f'za hoe nahoana aho no mitantana ny tanan-dry? Nahoana no ndry no miaraka amiko androany? Heveriny ho mpifankatia tsika amin'izao ataontsika izao. Eh! Fa hiala aiza ity tanana? Tsy efa nanafatra aho tany an-trano hoe tsy mahazo miala amin'ny tanako ny tanan-dry e! Ka. Tsy misy ka! Avelao ny olona hihevitra izay tiany heverina any. Izay hahasambatra an-dry aloha izao no tanjoko. Miverina ho azy io izay te hiverina rehefa mahatsapa sy mahatsiaro tena amin'ny tokony ataony. Manenina tsara aho. Inona izany lazain'i Hasina izany? Ndry ve hoa tsy mba mahatadidy ny momba an-dry mihitsy e! Ny anaran-dry manontolo, taiza ndry no mipetraka, iza ny dada sy maman-dry? Ny fantatro aloha izao, i Hasina no eto anilako. I Hasina, ny olona milaza adala, fa tsy adala intsony i Hasina e! Tsy mitovy amin'ireny lazaina fa adala ireny aho e! Tsy mitovy amin'ireny intsony ry ka! Efa tena hendry, hendry tanteraka. Fa indrina tamin'ny mbola tsy tonga saina aza tsy adala ndry fa tena hendry ihany koa an! Tsy adala mamono olona izany na hoe mandehandeha etsy sy eroa fa tena mipetraka tsara. Za foana no manome sakafo maraina ndry, tadidin-dry ve izany? Tsy tadidiko. I Hasina, te hihinana an'io glace io aho. I Hasina. Izao ve? Tapa-bolana ny tsy nahateo anilany ahy dia izao ny zava-misy. Ny tanana mifampitantana, ny molotra anio hifandray. Tena mpifankatia fa tsy ohatran'ny intsony. Bako. Tena tsy adala intsony izao ny fahitako azy izao ka. Tsy adala intsony. Ary mandritra ny fotoana maro aza angamba dia mety mody adala izy tao an-trano. Dia izahanao ve ry tiako sy malalako no namoaka tao am-ponao ka nanome toerana an'io adalana io an-tratranao? Hum, tsy vitako ny hitazam-potsiny ka, tena tsy vitako. Waouh! Wa, hasambarana tsy misy toy izany. Tena hasambarana. Raha azoko tsara izany dia nisaraka izy roa ary ity manja kely ity no nasoloina azy. Tena manja kely izany ratovovavy. Mba iza loatra? Avy aiza ihany koa? Bravo! Hay kosa dia efa zao ny momba anareo? Tanàna mifamatotra, ny molotra mila hifanakaiky. Tsy efa betsaka koa izao ny vitanareo nandritra an'izay fotoana tsy naha-teo ahy tao an-trano izay? Mahay nareo ka! Tena mahay! Arahabaina aloha e! Rahoviana ny raharaha no atao? Voahangy, moramora ianao f'ianao ve adala e? Jereo raha tsy aty amintsika avokoa ny mason'ny olona rehetra, mba mitenena mora. Iza no heverinao fa adala? Io vehivavy io no adala fa tsy za. Ary io adalanao io no nanimba ny fiainako toy izao. Io no nahatonga antsika hisaraka. Io no nasolonao ahy. Io no nanamaivana ny fitiavantsika nikolokoloina hatrizay. Raha tsy nisy an'io tao an-trano an, tsy toy izao ny niafarantsika. Fa indry ve aloha afaka mangina e! Afaka mitony dia afaka mihevitra fa tsy ety an-toerana toy itony no tokony hiresahana an'izany. Mba apetraho amin'ny toerana tokony hisy azy ny maha izy azy an-dry. Fa misy inona aloha e? Inona ny azoko anampiana anareo? Io letsy aloha Rija mba eto a! Eto mandeha mihitsy fa manahirana ny manodidina sy ny fandriampahaleman'ny hafa. Dia vitanao io koa ny mandroaka a! Fa maninona raha io adalanao io no asaina entiny dia isika no miresaka eto? Tsy haleto mihitsy aho raha tsy mazava ny momba anareo. Ento letsy izy a! Tsy te handre teny mihoatra noho izay intsony aho. Ah, andao aloha kia hivoahangy handeha. Any an-trano nareo miresaka an'izany. Andao moa kia! Aza dia manala baraka teny ety e! Tsy miraharaha an'izany aho e! Efa samy afa-baraka ihany dia avelao ho any. Io vehivavy adala io, io no nanimba ny fitiavako. Milaza adala izy nefa olona tonga saina tsara. Olon-tiako io miaraka aminy io. Io no nandrava ny fitiavanay. Koa satria ianao tsy azo anarina, tsy azo tenenina, dia eo ianao sy ny tranonao mivazavaza eo. Ataovy ao an-tsainao ihany koa fa vita hatreo ny amintsika. Izy no tiako araka ny nambaranao teo. Ary tsy izaho no nandroaka anao hiala ny trano fa safidinao manokana izany. Ka nony nahita ny hafa sambatra eto anilako dia manangam-bovona izato ianao. Veloma ianao! Ndao ki Bako andeha. Ary nankaiza izy teo? Bako! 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 Voahangy! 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 Hasina! Voahangy! Hasina! Voahangy! Hasina! Voahangy! Hasina! Bako! Mialà ianao e! Raha misy mahazo an'io tovovavy io tompon'andraikitra ianao! Tsy miresaka aminao aho zao. Eo lesy Rija aloha ny fiaran'lah. Malaky letsy elah fa aza ilaozana mivandravandra aho fotsiny eo a! Aza mitangorona aloha nareo re olona a! Aza mitangorongorona aloha e! Tsy hiantso ambulance zany fa tonga dia tsika ny hitondra azy e! Fiara letsy io misy ka atao inona indray ambulance? Sa tsy natokana ho an'ny olona adala koa ny fiaran'lah? Raha tsy natao ho an'izany dia avelao aho hisakana taxi fa tsy maninona letsy e! Andao letsy fa aza miteniteny foana a! Izy ange ohatran'ny tsy maratra mihitsy amin'ny vatany e! Tsy mahatsiaro tena fotsiny izy. Mbola miaina tsara anefa izy izany. Izy tsy misy maratra fa ny any anatiny ihany no tsy fantatra. Aleo aloha hibatako azy mora fa sao fizafizain'ilay io ka hanahirana ny nitsaboan'ny dokotera azy. Fa hono aly ty a! Tena marina ve ny lazain'i Voango teo hoe adala izy e? Hanampy ahy hamono varavarana ve lahy sa mbola izany ihany no mahaliana an'lahy e? Olona marary tsy mahatsiaro tena ange no manoloana antsika e! Malaky elah letsy a! Ary ahoana izany ny amin'ny voangy? Manana ny fiarany izy. Na hatonina azy aza ny fiaran'lah. Ary iny aiza ny azy? Mahalala ny tokony ataony koa izy e! Tairo mafy ny fiaran'lah e! Ampanenoy mihitsy raha azo atao letsy a! Tandremo mihanahana fa aina no vonjeny e! Eny letsy a! Efa haiko ny amin'io. Fa tia milanga io sipa manja kely io. Raha milamina ihany letsy ny anareo roa, avelao mba ho ahy io a! Tiako io. Fa tsy sanatria miverina adala indray, aza hitako. Dia tsy tian'lah izany raha izay no zavatra hiseho? Tena tsy miova mihitsy lesy ianao. Nefa ny tsy avelako ho viravirain'lah izany e! Tsy mifanaraka amin'lah ny amin'izany aho. Tsy mbola fantatra koa anefa ny hiseho tao aorianan'ny dona nahazo azy teo. Ny ahy zao no tiako hiseho a! Mba tsy ho fantany lahy dia mifamerina ho azy any am-pony. Dia mba anjarako indray no mikôtikôty sy mikolokolo azy. Mangina elah fa mandreraka na ny mihaino an'izany aza e! Tonga letsy tsika, enga anie ka tsy hisy ny olana. Manahoana i Hasina? Salama tsara ndry e! Manahoana ianao? Mbola tezitra amiko ihany ve ndry? Mifona akia ah. Hanao inona aty ianao? Hiverina hipetraka aty aho. Toaka tranontsika ity. Hay moa izany tokoa? Tranontsika. He. Rehefa misy tsy azoazo dia mandeha amin'izay tiana. Tsy miverina raha tsy sitrapo. Fa rehefa misy manahirana na misy ilana ahy dia tranontsika. Tranontsika tokoa. Hum. Dia rahoviana indray ianao no handeha? Aza manao an'izany akia a! Hum. Ary tena milamina be mihitsy izany tranontsika izany a! Ndry ve no nandamina ny trano sa. Ny adalako no nandamina ny trano rehetra. Za miasa. Izy irery no ato an-trano. Madamo Rasoa no nasaiko nanara-maso azy sao misy manjo azy ato fa tsy hoe manao hadalana akory izy. Hendry ny adalako raha izay no tianao ho fantatra. Nahavita ny vitanao rehetra. I Hasina? Ny vitako rehetra? I Hasina? I Hasina? Efa niara-natory teto amin'ity fandriana ity izany nareo? Raha eny ny valin-teniko dia inona ny fanapahan-kevitra ho raisinao? Ianao ange tsy teo e! Izay olona roa mifameno no tato an-trano. Fa tena matotra ve ianao sa manao an'izay hahalasa adala sy hahasaro-piaro ahy fotsiny e? Izay tena marina re lazaina e! Raha nihevitra antsika ho mpifankatia ianao, efa niaraka nandritra ny fotoana maro tsika dia tokony ho fantatrao ny toetrako rehetra, eny na hatramin'ny bitika indrindra aza. Fa raha toa mbola miafina aminao ihany dia mety raha miverina amin'ny dingana voalohany tsika. Manomboka eo amin'ny tsy misy ho any amin'ny misy indray. I Hasina a! Tsy ho any amin'ny hopitaly angaha ianao hijery an'i Bako? Ndao hiaraka raha sitrakao. Hum! Fa mahaliana anao indray angaha ny mahakasika iny adalako iny? Tsy mba manana fo antra azy iny ianao. Izany no tsy namaliany anao isaky ny miresaka taminy ianao. Nataonao adidy fotsiny ny fikarakarana azy. Hafa mantsy ny tanjonao. Nanao izay hahafaly ahy fotsiny mba hahatonga ahy tsy hiala aminao. Humm. Mampalahelo ahy ianao ry Voangy. Mampalahelo. Ndao akia handeha. Miandry antsika ny adalanao. Efa lasa nody ny bako fa tsy ato amin'ny hopitaly intsony hoy Dokotera Valisoa. Ary nisy anarana notononiny hono teo fa tsy izany bako izany. Dia olon-kafa mihitsy no naka azy teo, izay nilaza ho fianakaviany. Ahoana koa ary izany e? Tena manao atsirambina mihitsy ilay dokotera ka. Olona adala ange iny e! Nefa lazainy fa olona salama be no hitany izy nanao contrôle. Mamaly tsara ny fanontaniany rehetra hono. Ary araka ny nambarany dia olona Rivomanitra Harisoa hoe no tena anarany fa tsy izany bako izany. Harisoa no fiantso azy. Haja no dadany. Ranja no anaran'ny mamany. Dia Feno no anadahiny. Ary mpianatra eny Ankatso hoe izy. Fa ahoana ary izany e? Dokotera Valisoa. Izy no nitsabo an'i Bako tato amin'ny hopitaly. Nobanjininy tsara fotsiny aho raha iny zanany tany Asie iny hoe efa mahatsiaro tena ve ilay marary nentinay tato omaly. Fanontaniana izao no napetrako taminy dia fanontaniana indray koa avy eo no namaliany ahy hoe fa mpifankatia moa ve nareo sa mpivady mihitsy? Hum, tena tsy azoko e! Eny e, misy laharana finday nomeny ahy ity hoe azahoana ilay olona naka ny bac tato amin'ny hopitaly. Tsy azoko koa izany. N'inona? Sao dia mba diso ara ny laharana nomen'ilay dokotera teo iny e? Tsy mandeha mihitsy ange e! Eto aty hoe anandramako azy indray e! Hum, tena tsy mandeha marina. Sao dia mba any amin'ny toerana tsy misy réseau akory ary. Sh, andefaso hafatra lesy e! Dia rehefa voarainy iny an, fantatra foana. Izay angamba no atao. Hafatra toy ny ahoana anefa no alefa any ka? Ataovy fotsiny hoe mba afaka miantso ahy ve fa misy lakanao maika. Izay ihany. Anamarihana fotsiny ange hoe mandeha le finday e! Zay no tena ilana an'iny. Aleo ary izay no atao e! Izay fa lasa. Fa mahagaga ihany aloha izany e! Mety hoe tonga saina marina ve Bako dia tadidiny ny momba azy rehetra fa tsika no tsy fantany intsony? Zava-misy mety hitranga ange izany e! Mety misy olona mivazavaza be toy ilay nataoko an-dry Maly iny ohatra fahiny talohan'ny nahalasa adala azy. Mety tratran'ny nampiaraka ohatra ny olon-tiany dia diso fanantenana tamin'izany izy. Mila fantarina daholo ny mahakasika an'izany raha te hahalala ny marina isika. Hum, andao aloha andeha ka. Miasa mafy izany saiko izany. Andao ary e! Hody sa handalo kely any am-piasana aloha? Aleo mankany am-piasana. Mila mandalo any sao mila any mpampianatra sy ny mpianatra. Ary ndry moa izany tsy hampianatra intsony tokoa? Aleo aloha amin'izao ka. Mila mandinika lalina aho. Sady ianao ange efa nahita soloko e! Manaraka ho hitantsika eo ihany. Mety izany e! Tsy misy mahamaika. Ary inona indray izao no mampiady saina an-dry toy io ka? Angaha misy soritra milaza an'izany ny endriko? Sa nisy fanambarana navoakako? Haiko foana ange ndry rehefa misy mitady hanakorontana ny sain-dry e! Hasina ange ity e! Dia voahangy no eto anilako. Dia maninona ka? Tsy misy mampiady ny saiko izany. Za nefa mahita. Manandrana mamaky ny ao an-dohan-dry ange ahy io e! Izay ianao izay. Dia inona hono no voasoratra ao? Hoe afa-pahasahiranana aloha afa-lasa ilay adalan'i Hasina. Hiverina ihany angamba ny fifankatiavanay fa tsy hitombina mihitsy izao ny sainy mandra-pahitany an'iny adalany iny. Aza mampime a! Sao dia ny ao an-tsainao no tianao ambara amiko? Eny e, mety hitovy ihany aloha ny eritreritsika e! Fa samy hiezaka hitady vahaolana. Sa ahoana hoy ndry? Heverintsika am-pilaminana ny mikasika izay e! Tsy azo atao ambanin-javatra satria mba teo ambany fiahiantsika ihany. Hum, tonga tsika. Ary tsy ilay tovovavy niaraka tamin'i Hasina ve itsy mitakoko am-body rindrina itsy e? Fa maninona eo izy? Ary misy tsy milamina marina ny aminy raha izany an! Dia sanatria ve adala tokoa ity sipa manja kely ity e? Andraso hoe atonina. Mademoiselle, fa manao inona eto ianao? Inona koa ny anao e? Inona ny anarahanao ahy? Mialà any fa tsy ilaiko manaraka ahy. Za ange tsy haninona anao akory e! Mba hanala fahanginana anao eto aho. Ny fahitako anao izao mantsy ohatran'ny tsy milamina izany an! Fa inona no ataonao eto? Maninona tsara aho? Tsy milamina aminao ahoana aho? Ianao angaha nanakorotana ahy? Lehilahy miteniteny foana. Azafady fa tena tsy mahalala fomba aho. Rija aloha no anarako e. Naman'i Dokotera Valisoa aho. Iza no azoko iantsoana anao? Bako sa Iarisoa? Bako? Bako? Fa angaha moa misy an'izany ny anarako? Fa iza koa izany Bako izany? Dia naman'i Dokotera Valisoa ahoana koa ianao? Sao dia izy koa no nampaniraka anao hanaraka ahy aty? Fa mbola tsy notantarain'i Dokotera Valisoa taminao ve ny marina rehetra e? Marina inona ihany koa? Efa nolazainy tamiko fa maty volana namako raha nanala ny zaza tao an-kibony izay zanak'io dokotera io. Tsy tiako ho fantatra akory ny aminy. Nambarany ihany koa fa noho ny tsy fahitana ahy dia maty koa ny raiko. Ny tsy azoko. Narary marina ve aho sa inona no niseho? Ohatry ny misy tsy mitombina tsara izany ny zavatra nolazain'i Dokotera Valisoa. Fa Dokotera Valisoa ve aloha angaha tsy olon-tian-dry izy no antsoin-dry hoe Dokotera foana e? Iza koa no hanaiky ho tiavina iny? Raha mitohy miaraka aminy koa angamba aho, tsy hahamenatra azy ny hampanala ny zanako raha mitoe-jaza aminy aho. Sady izy efa dokotera rahateo. Dia ireo ihany ve no lazainy tamin-dry? Fa nisy inona ihany koa ka. Inona ihany koa mbola tsy fantatro. Fa Andeha ho aiza aloha ndry izao e? Ahoanao inona izay alehako e? Tsy misy idiranao ny amin'izany. Fa inona koa ny isisihanao te hahafantatra ny amiko e? Nefa andeha ho aiza tokoa moa aho izany? Dada tsy ao intsony. Neny lasa any ambanivohitra. Ah, Rija moa? Misy ilanao ahy angaha? Afaka manatitra any an-tranonay ve Rija? Tsy maninona mihitsy ka! Mety amiko izany raha tsy manahirana anao. Fa aiza nareo no mipetraka? Araho fotsiny aho. Ho hitanao eo ihany. Raha misy tianao mbola ho tantaraina amiko ny amin'izay tsy fantatro rehetra, any isika mba milamina sy afaka miresaka tsara tsy misy mpanelingelina. Mety aminao ve? Ndao ary e! Fa ny tiako ho fantatra raha sitrakao an! Ny fiainanao teo aloha. Ny Mifankatia fatratra izaho sy Valisoa namanao iny. Dokotera Valisoa araka ny asany ankehitriny. Izy tao amin'ny sampam-pianarana medecine, izaho kosa tao amin'ny tontolo iainana. Tsy nisy olana teo amin'ny fiarahanay. Firy mianadahy aloha ianareo raha tsy mahadiso e? Dia ianao fahafiry? Inona koa no idiran'izany ka? Eny e, fa tsy maninona fa valiako ihany. Efatra mianadahy izay. Vavy tokana aho. Hay e! Tsy haiko hoe aiza izao no misy azy telo mianadahy zokiko. Tena efa ela izay no tsy nihaona. Asa, hatramin'izay narariako izay angamba. Marina ary ve izany zavatra lazainy izany? Adala ve ity anoloako ity sa olona tonga saina ihany e? Mitovy amin'ny fitantaran'i Valisoa, tsy fantanao izay nalehany nandritra ny fotoana ela be. Eh, mihaino ahy ve ianao e? Fa mankaiza ny sainao? Ah, tohizo ka, tohizo ny tenin-dry. Tsy nahalala mihitsy aho hoe nanan'olon-tiana ankoatra ahy izy. Amin'izay namako ihany. Hum. Mangina aloha ka. Za ange tsy hanao izay hampitomany an-dry e. Mba te hahalala ny momba an-dry fotsiny aho. Nankarary ahy, nanindrona ny foko manontolo ny nataony. Ny fanoroka, ny famehina, ny fanala-akanjo. Dia izay ve no tsaroanao farany sa ahoana? Tsy niala tao anatin'ny saiko mihitsy izany. Nanaraka ahy teny foana. Nisaraka aloha izay e. Izaho sy Volana moa tena mpinamana tokoa. Nahita an-dry ve izy roa sa? Tsy nahita mihitsy izy ireo. Nalaiko sary. Ny sary no nasehoko an'i Valisoa. Izaho kosa na teny iray aza tsy nolazaiko tamin'i Volana mahakasika an'io nataony io. Dia niaraka tony isan'andro izahay. Dia nahantady an'izany ve ny fon-dry? Angamba tena tsy nahazaka tokoa fa raha nandeha nitsangantsangana izay no nahatazana tampoka an'i Valisoa aho. Tsikitsiky be. Ohatry ny hoe hanatona ahy izany izy. Nivimbina raozy mena. Tsara izany Rarozy a! Noheveriko ho ahy. Kanjo hay volana no niroany teo anatrehako. Tapitra tanteraka teo ny aminay. Volana kosa tamin'izay ohatry ny nihanahana izany. Dia ahoana hoy ndry ka? Ohatran'ny teo ny tsaroako farany. Dia iny izaho teny amin'ny hopitaly iny. Narary angamba aho. Ary tena narary ela be tokoa araka ny filazan'i Valisoa raha izy efa dokotera. Volana maty. Dada maty. Malahelo aho. Marary ny foko. Taiza no tsy afaka nampionona an'i Neny an? Taiza? Mangina hoa. Mangina moa e. Tsy tantiko. Tsy zakako ny miaina an'izany rehetra izany. Mpamitaka ny lehilahy. Ny lehilahy. Tsy te hitia intsony aho. Aza miteny an'izany moa e. Mbola maratra ndry ka tsy omeko tsiny. Fa rehefa sitrana tsara dia hahatsiaro fahasambarana. Fa izay rehetra tsy fantatrao kosa, avy aleo za indray ny hitantara azy. Fa misy tsy fantatro ve? Misy tsy araka ndry ny fiainan-dry tao anatin'ny tsy nahatsiarovan-dry tena. Ho tantaraiko izany. Eny e, misotroa aloha rano mangatsiaka fa sao ho safotry ndry ka hanahirana ahy eto. Tsy dia hanahirana ahy akory fa sao tsy ho hitako intsony indray e. Ilaiko ndry. Ilainao aho. Ilainao ve aho? Sao dia mba mandainga ary ianao? Adala izany aho nandritra ny taona maro dia tsy nahalala an'izay momba ahy? Dia Baky no anarana nomen'ny olona nitaiza ahy sy niezaka namerina ny fitadidiako rehetra? Ny fitadidianao mbola tsy niverina tanteraka raha teo anatrehany, satria. Bako no anarana nentinao. Bako no nahalalanao ny tenanao, izany hoe bako izany ny niaina tao anatinao fa tsy Harisoa. Ireo olona ireo no naka teny an-dalana, nanadio ahy, nitsabo ahy. Mba tiako ho fantatra izany olona izany. Te hanao fisaorana azy ireo manokana aho. Mba azonao entina any ve aho? Entiko any ianao ka! Nahoana moa? Saingy alohan'ny hihaonanao aminy an! Tsy hoe miditra lalina aho an! Te hanontany anao fotsiny aho hoe ianao sy Dokotera Valisoa izany. Efa nolazaiko anao teo ange e! Tsy mila azy intsony aho. Efa ela ny foko no tsy nanaiky azy. Tsy te hihaona aminy akory aho. Ny tsapako, misy fitiavana izany ato anatiko. Mahatsiaro fahabangana aho. Tsy haiko hoe taiza no nahafahako niaina an'izany fitiavana izany. Mba iza loatra ary no nameno ny banga tato anatiko? Tsy haiko milaza azy e! Moa ve tao anatin'ny tsy nahalalako ny tenako no niainako an'izany fitiavana izany fa tsapako hoe nahatsiaro niaina fahasambarana aho. Izany hoe nisy olona niaraka taminao izany fa tsy fantatrao hoe iza ilay olona? Eny e! Ny anarany aza tsy fantatrao? Tsy haiko e! Manjavozavo be ihany ny ato anaty lohako ato. Misy endrika fa tsy mety mivoaka hoe toa an'iza loatra. Angamba mbola tsy tena sitrana tsara ve aho? Tokony mbola hisy fanafody hohaniko ve? Nefa aleoko ihany miaina ny toy izao sao sanatria hahatonga ho lasa adala mihoatra noho izany tantarainao izany. Hevitra mety ihany izany ambaranao izany ka. Mialohan'izany rehetra izany anefa, alohan'ny hanapahanao hevitra na hanohinana fanafody ianao na hijanona, tsara raha mankany amin'izy roa nanampy anao ianao. Mety aminao izany? Maika hahita sy hahafantatra an'ireo olona ireo tokoa aho. Nefa ny andro ity alina. Rahampitso izany tsika vao makany. Matory aty ianao an! Omeko hevitra ianao. Omeko an'izay ilainao rehetra ihany koa. Ahoana anefa ny sakafontsika? Ohatran'ny tsy misy n'inona mihitsy ato. Aoka izao fa tsy maninona na tsy mihinana aza e! Ianao no tsy fantatro an! Ny mahagaga ahy, tena fantatrao amin'ny antsipiriany ny ato amin'ity trano ity, tena sitrana ianao, tsy mila mihinana fanafody izany intsony. Fa sao dia any ivelany aloha tsika no hisakafo e? Andao mba hivoaka kely any, misy toerana tiako mba hitondrana anao. Toerana tsara? Hisolo akanjo vetivety ary aho e! Miandry ahy eo ianao an! Fa inona ity mampikofokofoka anao toy io ry Hasina a? Fa misy inona? Noana angaha ianao sa misy marary ny vatanao? Miasa mafy ny saiko ry Voahangy a! Aiza no misy an'i Bako? Aiza izy no matory? Nisakafo ve izy izay? Nitafy lamba tsara ve? Tena nilaza ny marina tokoa ve iny dokotera iny? Mankarary ny lohako daholo izany rehetra izany a! Hasina, valio tsotra ity fanontaniako ity raha mba sitrakao. Hoe ahoana ry Voahangy? Manana fitiavana an'i Bako ve ianao? Bako a! Fa tsy izy Harisoa akory. Hum. Raha ny fitiavana tahaka ny itiavako an-dry aloha dia tsy toy izany mihitsy ny itiavako azy. Sao haratra amin'izany ny fon-dry? Mila ampiana izy Voainga. Mila jerena manokana ny momba azy sao sanatria hiverina amin'ny fiainany teo aloha izy. Tiako harovana izy. Tsy tiako raha hisy hanararaotra ny fahatsorany. Matahotra aho Voainga. Matahotra. Dia inona ary no tokony hataontsika e? Mitonia aloha ianao a! Sao dia ianao indray no lasa adala eo. Tsy mahita hevitra aho. Ilaiko ianao tsy hisaraka amiko amin'izao ady efa niarahantsika niaina izao. Miangavy anao aho Voainga. Aza ilaozanao irery aho raha sitrakao. Tsy handao anao izany aho e! Efa nifanaiky isika fa hiara-dalana hatrany na hahamora na hamisarotra. Ary eo aloha matoria ianao e! Rahampitso vao maraina isika mihevitra an'izay tokony hatao. Na miverina any amin'ny hopitaly na miezaka miantso an'io laharana io ihany. Humm. Aleo mihitsy aho aloha haka rivotra any ivelany any ka. Tsy mahazo aina mihitsy ary vao angaha. I Hasina a! I Hasina! Fa ho aiza anefa ianao e? Tsy hahita azy amin'izao alina izao anie ianao e! Andrasa fa hiaraka aminao. I Hasina a! Tena lasa izy marina. Dia ho aiza? Nahoana ary aho no mitady ho lasa adala izany e? Tena tsy mitombina mihitsy izany saiko izany. Mahatsiaro banga ny ato anatiko ato. Tsy tia azy tahaky ny nitiavako an'i Voahangy aho, fitiavana tahaky ny ahoana koa nefa? Izany no nahatonga azy niala teto anilako. Nitondra azy nivoaka ny trano, nampiaina azy ny hadalana sy vazavaza nataon'i Voahangy. Dia izao izy lasa tsy hitako intsony. Bako a! Bako a! Aiza kindry a! Tsy ahatsiarovan-dry fiainana hafa ve ity toerana alehantsika ity? Zary tsy mbola niaina tety na andro iray azako. Tsy mbola toerana falehako mihitsy ity ka. Aty nga ianao no mipetraka? Le toerana kosa aloha milamina be sady mahafinaritra an! Avereno tsara aloha ny fitadidian-dry e! Jereo. Diniho tsara ny manodidina rehetra. Tsy mbola niaina tety ve ndry? Tena mbola tsy niaina tety izany aho Rija a! Vaovao amiko daholo ny toerana rehetra. Fa misy inona ety e? Inona no tianao ambara amiko? Tena tsy misy tsaroana mihitsy izany ny fahadalana niainany teto amin'ity toerana ity. Raha ny fitantaran'i Hasina mantsy dia teto anoloan'ity fivarotana ity mihitsy izy no nipetraka. Teto no nihira, teto no nomen'i Hasina sakafo isa-maraina. Sa alina izao dia tsy misy tsaroana e? Hum. Nefa tokony hisy tsiaro handalo kely ihany na izany aza. Ary nahoana moa raha mandona ao amin'ny hasina e? Dia ho hita eo indray izay ambarany. Sady ohatran'ny mbola mirehitra izany jiro ao an-tranony izany an! Fa Rija ve hoa ety no mipetraka? Hisakafo ange ny voantsika an-trano e! Sa any aminareo tsika no hisakafo? Toa variana be mantsy ny fahitako anao izany. Ety ohatran'ny tsy misy mpivarotra mivoha firy intsony. Ary fa maninona ianao no tsy mamaly e? Ah, hum, etsy amin'itsy trano itsy aloha tsika no handeha e. Misy namako mipetraka ao. Azo antoka fa mety mbola misy sakafontsika ao. Efa niantso azy ireo aho mantsy talohan'ny nandehanantsika. Hay, tsara be kosa izany. Za mantsy izany tena efa noana be mihitsy. Ndao malaky ary e! Ny andro efa miha-alina rahateo. Oay! Moramora aloha ndry fa misy olona hifanena amintsika ity. Tazony mafy aho, fikiro tsara mihitsy sao sanatria mpanendaka mantsy. Tena hibako ity manoloana ahy ity. Humm, na alina aza ny andro, tsy jamba mihitsy ny masoko ary tsy jambena. Tadidiny ihany izany ny mankaty aminay. Eh, diso indray izany saiko izany. Tsy mahatadidy kay izy fa Rija ity miaraka aminy ity. Fa andraso aloha antsoina amin'ny anarany ihany e. Bako no nahalalako azy. Bako! Bako! Bako hono? Henonao ve izany? Tsy izany ve ilay anarako tamin'izaho ilay adala? Fa ahoana no ahalalany an'izany anarako izany? Ahoana letsy Hasina a? Fa ho aiza amin'ity andro alina ialahy a? Misy zavatra adino angaha? Ohatran'ny tsy misy mpivarotra mivoha intsony any a! Rija! Rija! Taiza no nahitan'lah azy? Zany efa fitaitainako letsy. Mba hain'lah moa taiza no tsy nitadiavako azy. Bako, fa taiza foana aky ndry a! Efa nivadika mihitsy ny foko manontolo, nila ho lasa adala mihitsy aho. Fa iza angaha le namanao Rija? Toa tsy fantany akory aho. Fa ahoana letsy Rija? Tsy fantany ah! Humm. Maninona aloha letsy raha mandroso any an-trano ah? Dia any tsika no miresaka. Inona ary ity mikoropaka ity e? Mba mitonia ihany fa ho tapaka lalan-drà amin'izao ange nareo e! Andao hiverina. I Hasina? Fa taiza ianao? Ary. Dia mbola malahelo ihany ve ianao ry Hasina? Efa io hitanao io ange izy e! Inona ihany no mbola tsy mahafa-po anao? Tsy mety mino ny saiko ry Voangy hoe tsy nisy fantatr'i Bako avokoa ve ny soa nataontsika azy hatrizay e? Iarisoa, Iarisoa fa tsy Bako izany intsony! Dia nanenina ve ianao nikarakara azy? Tsy mahatsiaro sambatra ve ianao ankehitriny nahavita soa lehibe iray? Izay tsy fantatry ny tananao ankavia akory izay nataon'ny tananao ankavanana? Tsarovy fa Andriamanitra hamaly fitia anao noho izany rehetra izany. Mody fanina ary ve iny tovovavy iny sa tena tsy mahatsiaro izay niainany teo aloha mihitsy e? Tena misy marina ve ny donaka mahatonga ny olona iray tsy hitamberina amin'izay niainany teo aloha intsony? Hasina a! Miresaka aminao ange aho e! Henonao ve izay nolazaiko teo? Bako ô! Bako! Iarisoa fa tsy bako. Fa ataonao inona izy e? Inona no tena tianao atao aminy? Asaivo mankaty amiko aloha izy ry Voangy fa misy ilako azy maika a! Tena miangavy anao aho. Hum, miantso ahy angaha ianao Andriamatoa Hasina? Hasina fotsiny ka. Aza atao an'izany Andriamatoa izany. Ary nankaiza aloha Rija teo? Ao ivelany ao izy. Hiditra eo ihany hono izy rehefa avy eo. Fa misy ilanao azy sa antsoko vetivety izy? Aa, avelao izy ho any ka. Afaka mba mipetraka eto akaikiko eto ve ndry? Eo akaikinao? Maninona moa ka. Ianao moa izany no tena nikarakara ahy nandritra an'izany fahadalako izany e! Tiako raha mba tantarainao amiko ny tena niainako. Eny e, efa fantatro ihany fa ny mba vavanao mihitsy no tiako hamerina an'izany amiko. Hum, le adala keliko. Tena tsy nisy tsaroan-dry tokoa ve ny teo aloha rehetra? Nahafinaritra be nefa. Aleoko ihany nahita an-dry adala. A, azafady akia, naleoko ihany ndry ho bako mantsy e. Tantarao amiko aloha e! Za ange afaka ny ho namanao foana e! Dia ianao namako. Voahangy moa izany? Fofombadiko izy. Efa atao tsy ho ela ny raharahanay. Hay, tsara kosa izany. Za sy Rija izany afaka miaraka e? Ndry, fa inona no mahatonga an-dry hanontany izany ka? Fa inona moa no manakana anareo tsy hifankatia? Sa mbola tia an'i Dokotera Valisoa ndry? Humm, tsy tia azy intsony aho. Miera aminao aho sao tsy tianao ny iarahako aminy. Mahafinaritra ahy izy. F'efa niteny tamin-dry ve izy hoe tia an-dry ka? Efa nolazaiko azy ny fitiavako fa mbola tsy namaly izy hatramin'izao. Angamba miandry ny tso-dranon'i se izy e. Mba tsofy rano ry se zahay hiaraka a! Za angaha moa manakana anareo tsy hiaraka e! Tandremo fotsiny ampijalian'i se io adala keliko io a! Tsy nijaly io teto anatrehako. Fa ianao aho tahaky ny efa niara-niaina ela be tamiko izany fa tsy tsaroako fotsiny hoe taiza dia oviana marina. Fiarahana mahafinaritra be izany no niainantsika. Manjavozavo be ihany anefa. Za sa izy no tian-dry ambara? I Hasina ka! Eny e, avelao izany ho any ka. Oay, tsika toa mbola tsy nisakafo foana nefa ny andro efa tena alina be. Noana ange aho izany e! Ary aiza izany no matory? Efa retsy vonona retsy ny sakafontsika ka! Mandrosoa daholo e! Dia ndry aza matahotra a! Manana efitrano voatokana sy milamina tsara ndry. Sa ho jeren-dry vetivety? Andao ary aloha jerentsika vetivety izany e! Ato ndry no matory. Tian-dry ato? Efitranoko mihitsy ve ato? Tato ve aho izany no nipetraka nandritra ny fotoana nitsaboanareo ahy? Milamina be. Voahangy moa izy teo? Aleo mba hiantso anao toy izany aho. Ianao mantsy fofombadin'i Hasina. Namanao koa aho izany. Tato ndry no mipetraka. Nikorontana ny nanaovan-dry an'ity hevitra ity tamin'ny voalohany an, fa avy eo hain-dry ihany ny nandamina azy. Aza manao ezaka be hitadidiana an'izany aloha fa miverina ho azy eo ihany izany amin'ny fotoanany e. Tena tsy misy tsaroako mihitsy izany. Mampalahelo ahy fotsiny hoe maloka be ny endrik'i Hasina. Tsy nisy tsaroako izay nataony ahy. Tezitra amiko ve izy izao? Izany ve no mampanahy an-dry? Antantanadala ny azy. Afaka ho azy eo ny alahelony. Aminy ndry a! Adalany foana. Adala keliny, tiany, tsy foiny. Hum, ary andao amin'izay hisakafo e! Dia mitsikitsikia amin'izay moa e! Mba ela koa nareo tany. Tian-dry ve le efitra notoriana? Ohatran'ny adala koa aho, tian-dry foana io, tahaka ny nitiavan-dry azy hatramin'izay. Eto, eto ndry mipetraka, teto ange ndry no nipetraka fony tato aminay e! Humm, tsy saro-piaro mihitsy ve ndry ry Voahangy amin'izao fikarakarana izao? Tsy tokony ho saro-piaro aho, haiko ny fitiavany ahy. Mazotoa homana daholo ary e! Dia ho fifaliana hatrany anie ny fiarahantsika. Dia ho tanteraka izay faniriana rehetra ato anatintsika. Ho lasan'izay ny ratsy rehetra e! Mazotoa akia Harisoa a! Harisoa amin'izay fa adala keliko foana a! Natolotry ny. Lay adalako. Tantara mitohy nosoratan-dRavorombato Onilanto Harimamy. Ho velomin'i Saholy Rakotonanahary sy Nanja. Miaraka amin'i Ralala sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo. Mamiarivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto.